Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany ny fatim-piarovana sy fandriam-pahalemana ZSI Coupe tetsy amin'ny hôtel Carlton Anosy no nanatanterahana izany. Fotoana izay nampafantarana ny momba ny fanovana drafitra eo amin'ny tafika ary nisiana ady hevitra momba ny fandriam-pahalemana eto Analamanga. Vola Ravoavy sy Tsirakotorson. Ny arpôsy, ny sitomahery, ny vakitrany, ny asandalo ary ny fakanakeriny no anisany endriky ny tsy fandriam-pahalemana miseho ary mahazovana eto amin'ny faritra Analamanga. Ireo olom-boafidy nanatrika ny lanonana androany teny amin'ny Carlton Anosy dia miantso ny tokony hanamafisana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Misy an'ilay atao hoe kandy mananga sito izay lalan'ny dahalo fangalatra ombo mihitsy eo amin'ny limitrofina ny Sorobe, Ankazobe, Ambohidratrimo. Mafapana ary lasa zona rouge mihitsy izy io tatoato. Misy ny opération ataon'ny zandarimarim-pirenena any amin'izao fotoana izao ka efa misy vokatra azo tsapahitanana. Fa tena mba ilinay re andriamatoa ministra raha azontsika mba averina sokafana io kandy managazibo mahazaka vatamiaramila hatrany amin'ny valopolo hatramin'ny zato lahany ioa kan io. Dia mangataka izahay amin'andriamatoa governera mba ho vakiana lalana mampitoyana Manjakandriana sy Ambozorobe ary Ambohidratrimo fa tsisy lalana ao. Dia eo zalahy miditra dia manao izay tiany ataony rehetrarehetra. Faharoa, tena tsy ampy olombelona ary tsy ampy fitaovana, tsy ampy miaramila amintsika amin'ny resaka izao ka mamono olontsika satria nisan'ny dalo ndray betsaka no nisan'ny mana mpitandro filaminana. Faripiarovana sy fandriam-pahalemana anisan'ny kely raha ny velarany ny ZSI Coupe izay misana ny fandriam-pahalemana eto Analamanga. Kanefa izy no tena sarotra indrindra ny fifehezana ny fandriam-pahalemana hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotony Irina Richard. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay mampitaraina ny mponina avy hatrany dia hisy ny fandraisana andraikitra ho raisin'ny ZSI Coupe. Anatin'ny andro vitsivitsy na herinandro vitsivitsy dia niteteny Madagasikara izahay eto amin'ny ministera fiarovam-pirenena nanazava izany firafitry ny tafika Malagasy vaovao izany amin'ny vahoaka rehetrarehetra amin'ireny faritra ireny izay fantatsika fa misy moa izany ny faritra fiarovana sy filaminana folo vaovao izay solony ireo faritany miaramila anakenina teo aloha. Ary fantatsika tsara koa fa anatin'izany faritra vaovao izany dia misy atao hoe délégué militaire régional izay miara-miasa akaiky amin'ny gouverneur paritra sy ireo préfet de région rehetra. Ary eto Ikopa moa dia atao faralany dangonana satria eto Ikopa no misy ny kapitalan'ny Madagasikara dia Antananarivo renivohitra zany a. Eto ihany koa no misy an'ireo toerana fandraisana ny décision samihafa na centre de décision samihafa. Dia eto ihany koa no misy an'ireo état major samihafa amin'ireo tamin'ny filaminana. Ary farany dia eto ihany koa no sady mimponina no misy fifamezivezena betsaka indrindra eto Madagasikara ka rary ny sitsiny a raha nataontsika angezam-piasana amin'izao ny fanazavana an'izany fanisiana ny drafitry ny tafika Malagasy izany. Mandaraka izany dia fantatsika ihany koa fa ankehitriny dia somary miverina ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny Antananarivo renivohitra ary andriamatoa prime ministre lehibe ny gouvernementa dia efa namory ny OMC national tany amin'ny rapampanjakana Ambazorivo mikasika ny famerenana an'izany fandriam-pahalemana izany. Eto Antananarivo dia araky ny hitanareo amin'ny haino aman-jery araky ny hitantsika amin'ny tambazotra sosialy samihafa izay betsaka ihany koa ireo fimenomenomana noho ny asan-jiolahy eny amin'ny faritra samihafa eny izay ilayntsika vary aingana mba hiarovana ny hain'olona sy fananana hitandrovana ny fandriam-pahalemana ahafahantsika miaina anatin'ny filatoana. Ny filohan'ny antemeran-doholona razafy mahefa herimanana sy ny governora ny faritra Analamanga era Somaromaka dia samy mankasitraka ny ezaka tanterahan'ny ministera ny fiarovam-pirenena amin'ny fanavaozan-drafitra ny tafika. Mila fanentanana ny rehetrarehetra amin'ny fiaraha-miasa ary efa misy moa ny fiarahan'ny telotota izany hoe ireo mpitandro filaminana anankitelo izay hiara-iasa ary ifameno ireo ary mihitsy manantelintsika fa ho vetivety dia ringatra ny dalo ringatra ny inona moa ireo manao ratsy ary araka ny tenen'ny président senat teo hoe misy dia zanakitsika ana izy ireo ary izay no somary mahasarotra an'ilay izy
tsoka le dalo dia netrano dia hoa zanaka tety fona ka araka ny teniny teo dia hoe tsisy fampitandremana efa natao vita ny fampitandremana fa miditra amin'ny asa amin'izay zao a mba andro falemana ny vahoaka malagasy ary sotra ny revantoo ministra fa zava-dehibe iny ary tena zavatra ilainy vahoaka ary ny tena mahafinaritra dia zao tsy andrela akory ny mpiara-miasa aminao baikina amin'ny ministra teo rarivarariva ihany a dia efa hitatrika amin'ny fiatraika an'izany a manerina aloha ny analamaka minao fa manerina madagasikara dia hozay daolo teo dia samy resilahitra ny rehetra fa ilaina ny fifanomezan-tanana amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana.